Hello to you! Za sy ny Faty ka represent a. Aza adino aloha ny any spectacle ko amin'ny 27 juillet ho avy zao a, amin'ny 2 ao amin'ny skate park Antanimena, 300 ariary ny réservation, 500 ariary ny sur place a. Zay te hi-réserve de zao de mandefasa MP lo ndao ary. Misy ny olona manao fotoana amin'ny 8 a, de amin'ny 7 sasany izy de efa miala ao an-tranony. De misy ny olona ohatranahy manao fotoana amin'ny 8 a, de amin'ny 8 aho vao miala ao an-tanàna. Fa ny tena mahagaga anahy, ny olona tara lava rehefa mba sendra ponctuel, te hanazy io vavy io mandra-paharivan'ny andro. Taiza foana ialahy a? Eritreretin'lah hoe efa amin'ny 7:55 zao, za efa tamin'ny 9 sasany tonga teto, taraiky be ialahy. Fantatra ialahy hoe inona ity tena atao hoe montre, montre. De nefa izy rehefa tara, fa efa aiza ity ny bandy? Efa akaiky e. Fa aiza ihany le izy? Efa akaiky hoa. Omeko anareo a dictionnaire ny olona tara. Rehefa miteny izy hoe: Efa maka bus aho zao. De mbola miakanjo izy zay, de rehefa hoe: Efa akaiky letsy fa le ty koa zany fa tsy amy. Mbola loza mi-connecte, mamaly MP a, de miandriandry kely a, sao de tonga aloha loatra, au pire tonga à l'heure. Efa atao ambadika ato. Zay izy vao mitady bus, ary ty phrase ty a de anisan'ny phrase voateniny foana rehefa tara izy. Tsy hinananga de lala tantaraiko. Tonga de aza mino na ohatry ty ara, lainga daholo zay zavatra ho tantarainy eo. Mba eritreretana hoe ohatry ny ahoana zany olona tara lava anankiroa zany mifanao fotoana e. Ahoana ty? Fa firy no fotoanantsika selahy? Amin'ny 2. De amin'ny firy zao? Tsy efa amin'ny 4. De zao ela vao tonga. Ela koa ary zao vao tonga. Ay marina moa dao amizay andeha fiza le andrasiny. Misy koa le olona efa miandry eo amin'le toerana eo a, de mandefa MP izy. Fa ny zavatra voatsikaritra, misy ny olona efa 5 taona nampekamanay, de mbola mino foana izy rehefa miteny aho hoe afaka 5 minitra de tonga eo. Tena malahelo alisany aho mino an'ireny zavatra teneniko ireny. 5 minitrako izany à peu près 10, 15, 20, 30, 40 minutes eo. Fa mba misy ihany izany ny olona efa mahafantatra anao dia mba mandray décalage horaire kely fotsiny izy. Amin'ny firy moa ilay fotoana rahampitso? Amin'ny 9. Amin'ny 7 sasany izy izany dia efa saiko tonga eto. Ary ny fantsy a, matetika azon'ireny olona tara ireny rehefa tonga izy a, dia ilay hoe. Ireto ny ao naviditra sy tara raha force. Aminazy koa fahatarana. Ka noho izany aza tara ianao amin'ny 27 juillet ao amin'ny skate park, amin'ny 2 ora ny spectacle no manomboka, ka 3000 ariary, 3000 ariary ny réservation. Mandefa MP fotsiny ianao, tsy isan'andro manao an'izany one man show sady mora no amin'ny andro atoandro zany. Ny toerana moa ohatra mahazatra place limitée, ka tonga de manaova réservation zao de zao, fa amin'io fotoana io raha mbola misy toerana de 5000 ariary indray ny fidirana. Raha te hahazo billet gratos nefa ianao de mentionne eo daholo ireo namanao rehetra ireo, ataovy anaty commentaire, de zarao ty vidéo ty e. Raha tsy te ho tara ny vidéoko manaraka koa ianao ary mbola te hahazo billet, de aza adino mameraka j'aime amin'ny page raha mbola tsy nataonao zany a, de avy eo apotsero le bouton s'abonner iny a, de ataovy hoe voir en premier, misy an'izay soratra izay ao. One man show ako amin'ny 27 juillet ho avy zao a, amin'ny 2 ora amin'ny skate park Antanimena. Bisous daholo.